Vavaka ho an'ireo nodimandry. Vavaka mandritry ny herinandro ho fanampiana ny fanahy mijaly ao amin'ny afo fandiovana. Andro fahatelo, talata. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ô. Angatahinay aminao noho ny ra masina nalatsaky ny Zanakao Jesoa Kristy, tamin'ny nametrahana ny satroka fehiloha tsilo taminy, mba hamonjenao ireo fanahy mijaly ao amin'ny afo fandiovana, fa indrindra ny mpanomponao. Ary koa ireo fanahy izay taraiky ao amin'ny afo fandiovana, mba hiala amin'izany fijaliana izany, ka tsy hiandry ela loatra vao ho tonga amin'ny fiderana Anao ao amin'ny voninahitrao sy ny fisaorana Anao mandrakizay. Amen. Rainay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, Ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro. Avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Iarahantsika manonona ny Salamo faha 130. Ato ambody antsana aho no miantso Anao, ry Iaveh. Tompo ô, henoy ny feoko. Aoka ny sofinao anie hihaino ny feon'ny fivavahako. Raha mitana ny fahatsiarovana ny heloko Ianao, ry Iaveh, iza no haharitra, Tompo ô? Fa ao aminao ny famelan-keloka, mba hanajan'ny olona Anao. Manantena ny Tompo aho, manantena ny fanahiko, ary miandry ny teniny aho. Maniry ny Tompo ny fanahiko, mihoatra noho ny an'ireny mpiambina ny fipoahan'ny andro. Apetraho amin'ny Tompo ny fitokianao, ry Israely, fa ao amin'ny Tompo no misy ny famindram-po. Ao aminy no misy fanafahana mihoampampana, Izy no hanavotra ny Israely amin'ny helony rehetra. Vavaka ho an'ny fitsaharana mandrakizay. Tompo ô, omeo fitsaharana mandrakizay ireo maty, ary aoka ny fahazavana mandrakizay hanazava azy ireo. Enga anie mba handray fiadanana noho ny famindram-pon'Andriamanitra ny fanahin'ireo kristiana efa maty. Amen. Tompo ô, henoy ny vavakay, ary aoka ny fitalahoanay ho tonga eo anatrehanao. Hiaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra Mpahary sy Mpamonjy ny mino rehetra ô, omeo famelan-keloka tanteraka ireo fanahin'ny mpanomponao nodimandry, mba amin'ny vavakay feno finoana dia hahazo ny famindram-ponao sy ny famelanao izay niriny hatrizay izy ireo. Amin'ny alalan'i Kristy Tomponay, izay velona sy manjaka mandrakizay. Amen. Tompo ô, omeo fitsarana mandrakizay izy ireo, ary aoka ny fahazavanao no hanazava azy ireo mandrakizay. Enga anie mba handry am-piadanana noho ny famindram-pon'Andriamanitra ny fanahin'ny kristianina efa maty. Amen. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.